anareo indray zany androany amin'ireto karazana bakola izaho indrindra mpankafy bakola rehetra rehetra. Ity an mainty an, ity an marron an, ity an mangamanga, ity an somary ohatran'ny grenat violety, ity somary volomparasy, volomparasy koa, dia ity maintimainty. Andramako anaovana daholo izy rehetra rehetra dia hojerena hoe tsara ve ilay izy sa ratsy an, dia ho anareo rehetra rehetra koa raha hoe te hijery an'ilay izy an, te hividy an'ilay izy an, dia misy lien io ambany io vidéo io an, afaka mividy nareo an, ilay izy aloha en ligne e, dia potserinareo ilay izy an, ao amin'ny Alibaba ianareo no mividy an'ilay izy dia ao anatin'ilay vidéo ny torohevitra hoe atao ahoana ny mividy zavatra en ligne ao amin'ny Alibaba. Ndao hanaovantsika amin'izay ary ity bancolon ity e, jerentsika hoe tsara sa ratsy, mety ho tsara aminà ve? Eny e, raha hoe tsara aminà aloha dia possible ho tsara aminareo ihany koa e, fa fanentanana no ataoko anareo rehetra rehetra. Raikitra ary hanaovantsika ilay akanjo a! Aleo ary aza izany fa hosokafantsika tsirairay ilay izy a, hitantsika ny tena frappe-ny ato anatiny ato a. Ity ilay somary purple, volon-tsokola ohatrohatran'izao ilay izy. Iny aloha voalohany izany, iny hitanareo iny. Manaraka indray a, ity a somary marron marron indray no ato anatiny ato. Ilay izy io hitanareo somary marron marron. Dia ito indray a, hitantsika eto sokafantsika inona indray no ato anatiny ato ary a. Hojerentsika. Somary gris gris no ato anatiny, gris gris. Hojerentsika indray ny manaraka hoe inona ny ato anatin'ilay izy. Anjaranareo misafidy izay loko tianareo a, fa za zao reto nisafidy oh gris gris ihany koa mifidy double aho. Hojerentsika indray ny ato anatin'ity hoe inona ny ato anatiny. Alefa ao ary hoe hojerentsika mangamanga ho anareo raha ohatra ka tia loko mangamanga dia ohatr'izao ilay izy a. Loko manaraka ihany io, alefantsika hoe inona ny ato anatin'ity loko manaraka ity a, dia somary ohatry ny violet volomparasy. Dia ito ihany koa ry zareo mitovitovy aminazy ihany ity anankiray ity a, volomparasy ihany koa ny ao anatin'ilay izy, dia anjaranareo no misafidy. Ho jerena ho ampiseho-nareo amin'izay re, ho an'ilay olona izay mpankafy loko gris gris, somary loko volontany, lokon-davenona izany ny filazantsika azy amin'ny teny gasy dia ohatr'izao ilay izy. Mba ho an'ilay ratsiratsy hoditra raha ohatranay izao a, efa miha-antitra ny hoditra dia somary takonana kely amin'itony bakola itony e, dia mba tsy hita hoe mba efa miforitra izany ny hoditry ndry na dia hoe efa antitra ary ndry. Ho anaovantsika indray ny manaraka. Ô ry zareo a, ity indray any karazana volomparasy violette ny filaza an'ity dia mba ohatr'izao indray izany ndry mba hoe atao mifanarakaraka an'ilay akanjo izany ny anaovan-dry ilay bas collant dia mba tsaratsara endrika ihany koa ndry na izany ary e! Ahoana ny fahitanareo anazy mba mety ihany ve? Azo lazaina mba metimety amin'ny paozin'ny tena ihany ilay izy na dia efa roraka ary ny hoditra. Jereo tsara izao ilay izy. Ndao hojerentsika indray ny lamaody manaraka. Dia ity indray ny lamaodintsika manaraka, inona ny lokon'ity? Somary karazana grenat ve izany ny filazana azy? Menamena tsy menamena, volomparasy tsy volomparasy, dia ity hitantsika ity indray ilay izy ohatr'izao ny paoziny. Hitanareo mba atao mitovitovy amin'ilay lokon'akanjo ilay izy. Ity akanjo anaovako ity tsy aloha mba hoe passe partout dia mba mety amin'ny hisolosoloako akanjo eo dia mba mety ihany koa ilay izy e. Ndao hojerentsika indray manaraka ary e. Dia ity indray ry zareo an, mangamanga, tsy hitanareo hoe mba hoe tsara ve ilay izy, raha ohatra izao tsika tia loko mangamanga dia mba afaka manao akanjo ohatran'izao izany dia mba metimety kokoa ilay izy e, mba manao mampitovy izany tsika fa tsy voatery mba hoe hitovy foana akory fa mihay mila miainga ny zava-misy raha toa ka misy mety manana dia afaka manao an'ilay izy dia mba ohatrohatran'izao mba metimety ohatran'izao ilay izy izany rehefa mandeha mivoaka dia mba anjaran-dry no manao izay mampetipety an-dry fa zao aloha e! Mino aho fa ny ankamaroan'ny lehilahy indray dia tsy maintsy romotra be daholo ry leroa mahita an-dry ilay somary ohatra lasa manjamanja indray ilay nandalo hoe ilay ty lasa manjamanja kely kalanie. Ambonin'izay koa moa ilay vehivavy manambady amin'izany dia tsy maintsy manara-kefy indray ny ataon'ilay lehilahy. Fa izao an, ny lehilahy dia tsy maintsy saro-piaro foana. Nefa kosa ny lehilahy raha toa ka tena tia ny vadiny dia tsy tokony ho saro-piaro diso tafahoatra. Ny vehivavy ihany koa dia mba hoe mila mihetsiketsika sy mba hoe manjamanja zany satria ndry koa nge raha ohatra ka hoe le sipa vongan'ovy reny nge ndry dia tsy maintsy lasa le lehilahy e! Fa matetika raha ohatra ka diso tafahoatra loatra zany le hoe fahasarotam-piaron'ny lehilahy dia iny an, ny ankamaroan'ny lehilahy dia matetika raha atao anakonana le hagegena any ambadika any. Mody saro-piaro izy eto amin-dry nefa ary ambadika ery izy vao mivoaka ny trano tonga dia efa raikitra efa sipa folo indray no nangonina ary ambadika. Humm. Ka io anjaran'ny mpivady izany mandinika an'ilay izy hoe ny vehivavy mila manana zo mahaleo tena, nekena fa hoe eo ihany koa ny lehilahy fa mba mila manana fahaleovantena ihany koa ny vehivavy fa tsy voatery hoe dinendrina eo hidin'ny lehilahy eo. Ka izay koa nge e! Mialoha ny hidiran-dry anao tokantrano ry sipa kely a, voalohany aloha dia tsy maintsy mahaleo tena ndry, dia amin'izay ndry tsy manaiky voatsindrin'ny lehilahy. Fa ndry raha vao sipa vongan'ovy koa ndry no miditra ao dia efa tonga dia eh! Voatsindrin'ny lehilahy foana ndry dia ndry ange marary fo e, dia ndry avy eo ireo koa ndry dia mijaly ao an-tokantrano avy eo. Tena fa misaotra betsaka anareo nanaraka ilay video hatramin'ny farany an! Dia mankasitraka amin'ny rehetra rehetra.